Votre blague du jour sur Journal 261. Chérie a! Mela biera, mela biera haingana, mela biera haingana, haingana. Lasa hitako manja be ty vehivavy ty, tiako asorina anaty alikaola, haingana. Tsy fananihiko fa nandalo teto alohako izy niaraka amin'ny maillot kely, omeo alikaola haingana fa tiako asorina, asoriko ato an-tsaiko haingana ity fa fakam-panahy be ty. Bedin'ny Tompo amin'ity aho diso a. Ohatra mbola tsy afaka tsara, mbola tsy afaka. Ka jerena nanala nanala short ka tena string be ny ao anatiny. Tena tena tsy afaka ity. Fa ino ity toaka tsy mamely ity e? Le tany Munich ve ity? Tsisy an'le maherihery ve tena tsy afaka ato an-tsaiko ity vehivavy ity. Fona, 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 fona. Meo tompoko ny zavatra hafa hoa. Hay, jereny fa mindrany. Jereny fa mindrany. Jereny fa mindrany sokafy ity. Tokana, tena tsy afaka tanaty alcool ity chérie. Tsy afaka tanaty alcool ho an'ny hatsaran'ity vehivavy ity. Aiza le Jack Da tokony entinao? Aiza le Jack Da? Le Jack Da tadiavo haingana. Iny angamba no manala an'ity hatsarany ity e. Fakam-panahy ity re, fakam-panahy ity. Fa maninona koa ianao no tsy tsara ohatran'io? Tsy azoko mihitsy koa ianao, tokony ianao izao no jereko ohatr'izao. Maninona raha mikipy ny masonao? Eny ary fa hikipy aho e. Daholo. Manao vidéo aho reto fa tena tratran'ny fanararaotana ato. Ny vadiko a, tsy haiko ny vadinareo raha mitovy amin'ny vadiko. Andeha hivoaka hono izy a, andeha hanao to- hanamboatra pneu, hanolo to- hanolo pneu ana tomobile, 60 euros. Zay zany ny vidin'le manolo pneu. Verina avy any izy a, jereo ty. Inona daholo reto nataony 800 euros. Zay ndreo sy voaray ato 800 euros hono ny vola alohany. Zany ve tsy efa 20 millions? Andriamanitro ô! Nanolo pneu fotsiny. Tsy haiko daholo hoe inona daholo reto rehetra rehetra reto. Ny pneu aloha zany a marina satria misy pneu ao aoriana ao. Fa jerevako a le tomobile vitre fumée inona Andry kaiky eo fa inona daholo reto e. Ndray andro zay aho nahita maquerelle very za. Ndray andro fa manana. Ianao zany misy zavatra tokony ho teneninao. Hein? Toa manao vidéo ianao? Ie, manao vidéo aho. Ie, inona zavatra tokony ho teneninao? Mpanaraka, misy mpanaraka za. Inona zavatra tokony ho Ary teneninao? andefako code promo chef Rija zany a. Ny zay foana moa nanahy zany ny hafatra raha andefa vola amin'i Madagasikara nareo a. Aza adino ny mandefa vola amin'ny Sendwave a. Ampiasaio ny code promo chef Rija dia mahazo bonus 10 euros nareo a. Raisinareo Orange Money a, Airtel Money a, na MVola zay tianareo a. Na any Europe ianao na aiza na aiza. Sa inona no tianao tenenina? Zay ve no tokony ho teneninao? Ieko fi inona moa zany tokony ho hazavaiko anao amin'izao andro mafana Ty, izao? ty. Ahoana ty? 800 euros. Efa eo ho 20 millions. Reçu tonga anao avy any fa ahoana io? Zay indray le tsy manontany aloha vao hohanina. Fa tokony ohatrinona zany? 60 euros. Hanolo pneu ianao dia 800 euros. Inona daholo reto rehetra rehetra reto? Jerevo ny vitre fumée. Fa maninona io? Inona ny idiran'ny vitre fumée? Inona izany parfum? Inona izany? Inona ny idiran'ny parfum amin'izany e? Manolo pneu ve ianao dia hoe parfum? Dia maninona ity volant ity? Ohatran'ny tsy ohatran'ny ity mihitsy ny teo a. Vaovao angamba ity volant ity. Jereo, tsy ohatran'ny ity mihitsy ilay teo. Jereo loatra ohatran'ny lasa mangirangirana. Ah, fa tsy azoko mihitsy ny fa ahoana io? Zay le mila mianatra fiara aloha vao mitatatatata. Io tsy fahaizana resaka fiara io fa dia mitaingina fotsiny dia hoe tonga izay aty amin'ny toerana nandehanana. Tsy azonao mihitsy. Marina hoe niteny anao hoe pneu soloina tao. Fa tonga tany amin'ilay mécanicien izy, le mécanicien hoe tena ela loatra ianao izy vao tonga taty fa io pneu lasa nihita tsy efa sady sola ilay izy a, dia nisy fiantraikany tamin'ny motera. Voa ny filtre à huile, maty ny vilebrequin. Misy ifandraisana izany satria vaky io pneu io fa tokony zava ny tenanao azy tamin'ny firy volana. Mila soloina hoa tsisy vola, tsisy vola. Zao ny vokany. Tsy maintsy soloina ny filtre à huile. Vilebrequin a, tapitra, tapaka ny axe noho io resaka pneu io. De nitatra le izy a, de hoy zany zay le mécanicien, io volant io koa izy tsy maintsy soloina sy volant sport satria efa tady tsy azaka tsony le moteur noho le pneu tsy nety tatsy. De zay zavatra rehetra rehetra zay a, nahatonga an'le vitre fumée niova satria le vitre fumée io zany a, lasa le moteur zany tsy mahazaka an'le fiara tsony a, de nandray tady sy tady ho vaky ty fitaratra ty, de hozy le olona hoe atao vitre fumée hozy izy io a, am'zay mba tsy idiran'ny masoandro be de tsy vaky io. Ianao, zay no mahatonga an'io zavatra io. Io zao dia ity parfum ity. Io parfum misy ity a, lasa nisy fofona ilay tômôbila satria ilay moteur efa saika maimbo raikiny. Dia tsy afaka intsony fofona, tsy maintsy nangalana parfum ilay izy. Radio tsy maintsy soloina satria maty ny segment. Maty ny segment tsy maintsy soloina radio d'origine ity avec écran misy bluetooth. Maty ny segment gauche. Tsy, ilay tsy fahaizana fiara ohatry izay dia mitatatata fotsiny dia menomenona, mitaingina fotsiny ny ataonao. Ahoana tsy 800 euros? 800 euros ny vidin'ireo rehetra rehetra nanamboatra an'izay zavatra noho ianao tsy mba manakojakoja zavatra. Ahoana koa zany maninona segment maninona? Misy segment, misy idiran'ny radio segment e. Zay rehefa tsy mianatra lesona. Io zao io zao soky zontalu par 21 io. Fa maninona indray? Ha? Satria maty ny courroie. Maty ny courroie de tsy maintsy soloina. Courroie zany io. Io na tonga le lafo be par 21 io janty io. Misy mandrasaina amin'ny courroie le izy. De ka io de io seza ipetrahanao koa zao mila soloina io. Fa maninona koa ty soloina? Lany menaka io. Mila atao menaka isaky ny 20 kilomètres io. Za mba mahaiza manao fiara ihany hoa. Aza mimenomenona manaraka fa le mivoaka ohatrany hoe tsy hoe za te handany vola fa mila hainao koa le hoe ity fiara ity nge tsy ohatran'ny vato ty e. Mila taingenana tsara mitaingina an'ity fa tsy hoe mitaingitaingina fotsiny. Zany moa nahalala. Tapao any vidéo manala baraka fotsiny. Falifaly hanao vidéo fotsiny tapao fa lava be ka. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.